Ampifaliana ary havana malala ny zontsika mihaona toy izao indray. Azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra nefa mandray sakafom-panahy koa e, ny hamofon'aina omen'ny Tompo antsika amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata, 9 desambra 2025, ibanjinantsika lohevitra manao hoe Manantenana Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah ry fehina rehetra, miderà Azy ry olona rehetra, fa lehibe ny famindram-pony amintsika, ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah. Haleloia! Amen. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Fa ny lalàn'i Jehovah ihany no saininy andro aman'alina, tahaka ny hazo izay ambolena eo amoron'ny rano izay velona, izay mamoa amin'ny tena fotoany ny raviny koa sy halazo, ary ny asany koa lavorary. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Tsy toy izany ny ratsy fanahy izay akofa eny ny rivotra, ny fitsarana sy ny fiangonana ny marina tsy hainy ijanonana. Jehovah mahalala ny lalan'ny marina f'izy no ratsy fonenana ho any amin'ny fahaverezana. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra Tomponay ô, Andriamanitra azo itarainana Ianao, koa mendrika hoderaina sy ankalazana ary omem-boninahitra mandrakizay, ary tsy hisy manahaka anao haneho izany noho ny herinao sy ny asanao. Fa Andriamanitra hafa loatra Ianao. Misaotra Anao izay noho ny finoana ka ijoroanay sy ivelomanay. Tompo ô, mahatsiaro ny fahadisoanay izahay, koa mifona Aminao. Vonoy ny fahadisoanay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay. Mitenena Jehovah fa vonon-kiaina anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity ora ity ry havana malala dia hitanao ny bokin'i Joba. Joba toko faha-11, ny andininy faha-13 ka hatramin'ny faha-20. Mivaky toy izao, amin'ny anaran'i Jesoa. Raha ampanatrehinao azy ny fonao, ary atantinao aminy ny tananao, ka misy heloka eo an-tananao, dia ario lavitra izany, ary aza avela hisy ratsy hitoetra ao an-dainao. Dia azo hanandratra ny tavanao tsy misy tsiny ianao, koa hijoro tsara ary tsy hatahotra. Fa hohadinoinao ny fahorianao, toy ny rano efa nandalo no hahatsiarovanao azy, ary hamirapiratra lavitra noho ny mitataovovonana ny andronao, na dia sendra manjombona aza dia ho tonga tahaka ny maraina. Hatoky ianao satria misy fanantenana. Eny, hijery manodidina ianao ka handry tsy amin'ahiahy. Dia ho tafandry ianao. ka tsy hisy hanaitaitra, ary maro no hila sitraka aminao. Fa ny mason'ny ratsy fanahy kosa hopahana, ka ho very avokoa ny fiarovana azy, ary ny fialana aina ihany no hany sisa azony antenaina. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny eh, fiadanana. Mofonaina vakina tamintsika teo, Joba toko faha 11, andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Noheverin'ny mpandinika ny soratra masina fa boky tranainy ity boky nosoratan'i Joba ity. Ary dia mbola mitombina tokoa ny fahoriana mianjady ary mbola mianjady ankehitriny koa. Ary mitondra valisoa lehibe. Boky nisoratra hafa loatra ry havana no hita amin'ity firafitry ny teny. Eto, ny hevitr'i Zofara hanarehina an'i Joba no hita eto. Miantoraka sy mibebaka amin'Andriamanitra. Izany ry havana. Miantoraka sy mibebaka amin'Andriamanitra. Ireo naman'i Joba telo lahy izay tonga nitsapa alahelo sy nampahery azy dia tsy nino ny filazan'i Joba ny amin'ny maha tsy manan-tsiny azy manoloana izao fahoriana nanjo azy izao. Iray amin'ireny i Zofara. Nihevitra izy ireo fa manamari-teny Joba, ka dia nandroso hevitra an'i Joba izy mba hanatrika an'Andriamanitra sy hiala amin'ny fahotana izay fototry ny fahoriana. Izany tokoa mantsy ny fihevitry ny olona ry havana. Fihevitry olona maro izany. Tsy mitrangatranga ho azy ny toy izao manjo an'i Joba izao, fa valim-pahotana. Na izany aza, dia fahendrena ho antsika raha sanatria misedra olana toy izany ny miatoraka sy mandini-tena anatrehan'Andriamanitra ary miala amin'ny fahotana. Ny hevitr'i Zofara hanarenan'i Joba tokoa ry havana dia izao, hoe manana fanantenana, manana fanantenana. Ambaran'i Zofara fa raha manatrika an'Andriamanitra tokoa i Joba dia afaka hanana fahatokiana indray fa mandalo fotsiny izao fahoriana izao. Hamonjy azy Andriamanitra, ka raha maro no manadino azy sy nandao azy tao amin'ny fahavoazany, satria tokoa ny omby mahia tsy lelafin'ny namany, dia ho maro koa ireo hila sitraka aminy amin'ny androm-pamonjena, izay hanatrehan'Andriamanitra indray ny fiainan'i Joba sy hanomezany azy mihoatra noho izay nananany teo aloha. Hangina ny mason'ny ratsy fanahy mijery ny fahasoavana azo antoka omen'Andriamanitra azy indray. Ny olona vita fibebahana tokoa dia afaka manana fanantenana hiaina ny fahasoavana. Izany ry havana. Miezaha, bebaka isan'andro. Ho hitanao sy miharihary aminao ny fahasoavana atobak'Andriamanitra ao amin'ny fiainana. Raiso izany. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay milaza ny hevitr'i Zofara hanarehana an'i Joba, dia ny miantoraka sy mibebaka amin'Andriamanitra sy hananana fanantenana. Jesoa, misaotra Anao izahay amin'ny asa nomenao anay. Tahio izany ary ampaherezo izahay hatoky Anao ary manaiky ny fandaminanao. Omeo asa ny mitady izany ary velomy ny fikasanay tsara rehetra. Tompo ô vavaka aminao zay andreo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanindry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Tompo ô, atanjao reo azony manjo. Tohano reo marefo zokiolona sy sahirana. Tsonjovy ry any am-pigadrana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampiherezanao anay amin'ity tontolo andro ity indray. Mivavaka aminao izay hamonjy sy hanarina ny firenenay. Tompo, hitanao ny fanehoan-kevitra samihafa miseho. Omeo fahendrena ny Malagasy, aiza na manarina marina ny firenena. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no angatahanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampiombonana anay manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny fanantenana anie hamehy anareo amin'ny fifaliana sy fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba hitomboanareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.